Fifaliana indray no anolorako ny araba ho anao amin'izao takariva izao ampanajana ihany koa no anasako anao anaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MaTV. Mitohy ny ady hevitra eo amin'ireo mpanao politika mikasika ny lalam-pifidianana. Ny avy amin'ny fanoerana ahitana ny HVM dia manamafy ny fitakiana ny anovana izany mialohan'ny fifidianana amin'ny 2020. Ny TGV kosa dia mihevitra fa tsy ny lalam-pifidianana no tena olana amin'ny fanomanana ny fifidianana. Volaravoavy sy tsirako torsan. Mila ovaina na lampifidianana milohany atrehana ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny 2020 ny antoko ery vaovao ny Madagasikara. Nanamafy ny HVM amin'ny alalan'ny mpikambana ao amin'ny Bureau National Rakotonirina Luka fa ao anatin'ny fikoanan-doham-pirenena no tokony andinihana miaraka izany. Ny antoko HVM dia tsy miova amin'ny heviny satria nanomboka tamin'ny 2020 izahay dia efa nijoro mpanohitra. Raha namoaka le memorandum zay tamin'izany a milaza hoe zao daholo tsy fanandalanana tony fitovana sotra zao zany tsy fanajanalanana zany dia mbola mitohy akehitriny ka izany rehetra zany dia miteraka tsy filaminana amin'ny etatany siverena amin'ny lafiny politika ohatra fotsiny zako aminareo misy atoko politika zao mandeha manentana ny mpikambana ao aminy any ampazy anentana hoe misy rata anarana amin'ny liste mpifidianana satria azy adino adidy atoko politika zany zay le hoe éducation citoyenne adidy atoko politika zany dia emoreky miandry azy sala amin'ny toko asvema zao tamin'ny mazanga nanentana ihany koa dia le olona tompon'le hôtely a mikovokeny polisy fa hoe maninona mandray a atoko asvemana aizy amin'izany fotoana zany a ny atao hoe liberté politique liberté publique ho an'ny mpanao politika nefa adidy andraiky sy ny mpanao politika manentana amin'ny olona amin'izany resaka soloasanarana ao anatin'ny lisy mpifidianana zany aiza adiny fa ny atoko politika dia anisan'ny acteur principal raha vao fifidianana ny jerevana izy acteur principal izy ka tsy tokony sakasakana ny atoko politika fa avelao anao ny asana zany rehetra zany a akoatran'ny fahitanay ny lalàna 2018-2008 zany lalam-pifidianana zay hitanay fa mandringa ary zay tokony asiam-panovana satria tsy mety misy ny lalàna io a raha tsy vaina nefa zany fanovana lalam-pifidianana zany dia tsy etya raha tsy isy atao hoe concertation national iarahany rehetra midinika anjarany atoko politika tsirairay avy mitondra ny tolo-dalàna hoentiny dia ohatr'izay koa ny plateforma RMDM panorama sy ny société civile sy ny syndicat manana tolo-dalàna hoentina izy a dia avondrina anatin'ny ady hevitra ambony latabatra zany a dia iny ny aravina ho lalam-pifidianana. Laza kosa Augustin Andriamananoro avy amin'ny antoko TGV fa tsy lalam-pifidianana no ratsy fa olana tamin'ny fifidianana teo aloha ny fitsabahan'ny vahiny loatra amin'ny fifidianana eto Madagasikara vokatry ny dia kandidat tsy tena mamaly ny safidim-bahoaka no lany nambarany fa ny fanjakana misy amin'izao fotoana izao dia efa manao ezaka mba hahafahany rehetra te andray anjara mirotsaka ary ny rehetra mananjoa aneo ny safidiny mba tsy isy tsony ny ho diso anjara amin'ny firotsahana ao fidiana ary indrindra ny tsy famiarezanjoa ny rehetra mba hisafidy ny mitantana ny tany sy ny firenena. Efa mitsidika any aho hoe nareo olona izay voafonjy sanatria mbola tsy voatsara tsy mbola verizoro tokony jereny any koa ahoana ny fahana izy ireo no misitaka zany soa zany anatin'ny misy fifidianana fa tsidika ihany koa hoe ireo olom-pirenena zanaka Madagasikara natotsy hoe zanaka bele zana diaspora mipetraka velanyty firenena tia zay mety manam-panirena any koa amin'nainjara amin'ny fifidianana azo atao ve zany inona ny fomba hafahantsika manatanteraka an'izany mitetibola oentina manana an'izany na mi teknôlôjia afaka manatanteraka amin'nyzavana izany zany hoe efa lavitra zany ka hoe eo amin'ny atao fetikevitra na tsirikevitra zay napela ty fitrapanjakany ity mba tsy avery isafidy ny vahoaka malagasy ary voalazantsika teo any koa isany aiahy manahirana ary tsafeny zany hoe mety tokoa velampifidianana io na izay mba manana
azo lazaina hoe tsy tena tomo moa aneo fa manina moa reo filobirena tsy maintsy hiala ny toerana izay misy anazy nefany izy any amin'ny firenena fa tsisy manery an'izany azo tsipeeteriko tokoa zany a fa ekenana izy rehefa ohatra ka nanampandrena no namaritra an'izany fa rehefa moky rehefa mokoentsika eo tsika fontsika to hoe satria tsy afa koa miatra rehetra hoe mety tompo anio asikadiniana dao zany zavatra zany hoe marina tokoa daholo atao fa ny ahitany hoe ny afakontsikaray ao ny songadiny ireo nandritry ny ady hevitra mikasika ny fifidianana no karakarai ny vovona ny firaisamonim-pirenena roy androany teny amin'ny lapan'ny tanàna Analakely. Ankoatra ny mpanao politika ny Andrianjara atao anatin'ity ady hevitra ity ihany koa ny avy amin'ny vaumiera mahaleotena misana ny fifidianana ary ny firaisamonim-pirenena. Anisan'ny manohana ny tokony hitondrana fanatsarana ny lalam-pifidianana ny vovonan'ny firaisamonim-pirenena roy ka anisan'ny teboka ilana fanatsarana araky ny hevitry ny roy ny famerana sy fitsiriana ny vola ampiasain'ny kandida amin'ny fifidianana. Eo ihany koa ny fomba fiasa sy ny fitaovana entina manatanteraka ny fifidianana. Mitondra fanazavana misimisy kokoa momba izay Andriamora ny aina Arjona mpitarika ny roy. Maro ihany ny sosokevitra zany a zay efa nentin'ny mpiatsehatra rehetra na mombo tokony ho atsaraina momba ny olona lanan'ny fifidianana io. Isan'ny geda be indrindra amin'izy io a ary tena heverinay aty ametsika ny firaisamonim-pirenena fa manimba ny firenena amin'ny lafitrezaka mihitsy a ny tsy famerana ny vola fampiasa manitra ny fampelezan-kevitra na tsy ny fijerena fitsiriana any hoe avy aiza ireny vola fampiasa mantsy ny fampelezan-kevitra ireny satria rehefa be loatra mantsy zany ny vola ampiasain'ilay mpiatsehatra anankiray a dia mazava ho azy a misy mpanome reny vola ireny a ary reny ka mpanome reny a dia hitatitaky tamberina andraikitra ary ny zavatra tsapa matetika dia tamberina andraikitra mety hivadika kolokoly amina tsenam-barim-panjakana iny a rehefa mitarika n'ilay firenena zany a ny olona mampiasa vola be loatra ny papana manitra ny fitompifidianana dia izay zavatra izay a efa isany anyplan anankiray hoe tokony hapetraka ohatra ny fanatsarana ny lalàna momba ny famerana ny vola ampiasaina ary momba ny hoe avy aiza ny aviny fangararahany hoe avy aiza ny avinyreny vola fampiasa manitra ny fifidianana ireny fa io koa nefany ny fampiasam-bola io a dia mametraka n'ilay hoe mba mitovitovy a ny heritsika ny mpiantsehatra na ny kandida tsirairay avy rehefa miatrika fifidianana fa tsy sanatriavina hoe lasa ny vola ny manjaka ka rehefa ny vola ny manjaka tsy isy firenena androso mihitsy eto zany satria tsy lay hevitra entina fampandrosoana an'ilay firenena ny manjaka fa ny vola. La fête continue avec Canal Plus. Réabonnez-vous et nous offrons 15 jours à tout Canal Plus pour profiter de tous nos programmes. Vous allez courir? De petite cette saison n'a pas. Qui compte vivre des sensations fortes? Oh! Tomber amoureux? Je crois que je reconnais ce parfum. Et débattre des grands matchs du moment avec les grandes bouches. Très très heureux de vous retrouver. Canal Plus a 30 ans et on n'a pas fini de vous surprendre. Mampiakapeo manoloana ny fisian'ireo antony tantaratasy ny mpiasa mpanjakana mihitsoka eo anivon'ny primatora. Antony tantaratasy izay manambarany teo anivon'ny CSAUM fa mahatratra telo alina ary mahakasika ny fisondrotana amin'ny asa ny fisotrondronono ny mpiasa mpanjakana Volaravoavy sy Tsirakotarsan. Tsy azo akena ny tsy firarahiana ny mpiasam-panjakana ary ny fampikatsony ao anivon'ny fiadidiana ny primatura ny antota taratasy samihafa mahakasika ny tombontsony ny mpiasam-panjakana hoy ny filohan'ny vondrony syndika ny mpiasam-panjakana malagasy na SACEM nosoritany fa tokony administrateur civil mahafehy ny fampandehanan-draharam-panjakana no tokony ho SGA eo anivon'ny primatura. Mampitarika syndika zany a dia zavatra anankiray tsindriko amin'ity androandroany ity mba ho renin'ny olom-pirenena sy mipiasa malagasy rehetra fa mila mijoro tsika, mila tsy milavilefina amin'ny zavatra misy eo anivo primature eo satria voalohany indrindra aloha isaorako ny ministry ny fitsarana zay efa tafaresaka tamiko androany, ny secrétaire général amin'ny fitsarana zay isaorako eto, ny ministry ny fonction publika ihany koa zay isaorako eto fa ny atota taratasy rehetra zay za avy any amin'ny fonction publika any ho an'ny mpiasam-panjakana na avy any amin'ny finansany a
dia ny zava-misy matetika mikatso ao amin'ny primature. Rehefa tonga moa ny tenanay nanao fomba rehetra mba hitsikolovana hoe aiza sy aiza daholo ny fitrangan'izany zavatra any sy ny fahamarinany, dia lasa misy ny atsojay. Ary ny tenanay amin'izao fotoana izao rehefa nahazo baiko tany amin'ny secrétaire général amin'ny fitsarana, hitondra ny taratasy asiana numéro. Ny numéro ao amin'ny primature dia numérotation no filaza azy, dia tsy mijanona mialina any fa milahatra eo ianao, dia eo ny eo ihany dia tokony homena zany numéro zany. Ka eto dia tahisintona ny saintsika olom-pirenena malagasy, mpiasa mpanjakana malagasy, fa aza matoritoritsika ny syndicat rehetrarehetra any amin'ny ministera any, manomboka miantso anareo aho mba hahafahantsika mijoro ho an'ny mpiasa malagasy, mba tsy eo ambany vahahoany ny olo-tokana foana. Ary ny angatahako farany ny amin'ny hoe ao amin'ny SCA primature ao, mangatahako eto mba ho administratera civil no apetraka ao, satria administration publika ny zavatra atao ao, dia mba tsy hitondra problema ho an'ny mpiasa mpanjakana, dia aleo administratera civil ny andraikitra an'izany toerana izany. Ary fahamaranako ny teniko dia ireo mpiasa ao amin'ny secrétaire général lefitra ny primature reo dia azako mangataka no siny ny fanaraha-maso akaiky ny fomba fiasan'izy ireo. Ary eto moa izay dia anentana any amin'ny conseil supérieur en fonction publique ho ampanatsoana izy ireo ny amin'ny zavatra rehetra mitranga, satria raha andeha hoany zao ny tenanay androany dia voasakana teo amin'ny vavahady, fa satria tahaka ny tsy mpiasa mpanjakana, satria tahaka ny tsolom-pirenena malagasy, rehefa tonga teo amin'ny vavahadin'ny primature teo hoe tsy tsara zany ny andehananay ao fa manakorotana. Nefa izahay dia nivoy nanapotsika ny vaian'ny zava-misy eo amin'izany sampandraraha zany. Ka zay ny antsoko anareo syndicat rehetra manomboka zao ny ady madio no ataontsika, fa tsy fanakorotanana firenena. Noho izany mila miray saintsika manomboka zao, zay no afatra omeko andreo mpiasa mpanjakana, fa raha ohatra hoe tsy ny ady ho anareo izahay syndicat, angambany tsy fantako nahazo andreo mpiasa madinika sy mpiasa mpanjakana rehetrarehetra, fa zao zareo vao manomboka mamoaka ny zavatra rehetrarehetra mihitsoka ho vokatra ny zavatra natao teo anivon'ny primature zany. Raha ny fantatra dia mihoatra ny telo alina ny antota taratasin'ireo mpiasa mpanjakana mihitsoka eo anivon'ny primature. Ose mihitsoka ny primature ao dia ny avancement, eo koa ny recrutement, ny nomination, ny taratasin'ny olona andeha retretreny dia mihitsoka ao daholo. Ny arete moa zany tena zava-doza, fa maro de maro mihitsoka ao io arete en avancement io, satria io tsy tokony alinandro 24 heures zany. Tamin'ny 1988 dia hoe pour numérotation no atao eo, dia zay zavatray eo ny eo ihany milahatra ianao dia mahazo an'ilay numéro dia lasa ianao mandeha. Ohatra izay zao ilay avancement ko 8 taona io zay tsy tafiditra io, 8 taona io efa plafonné tamin'ny 2014, dia tonga ao amin'zareo haka n'io zavatra io dia mandeha ny atsojay tsy voaray ahirikirika. Raha misy fotoana anao audience ianao dia tsy voaray mihitsy. Zay zany zavatra tiako ambara. Arak'izany, mitaky ny fanolonany SGA ny primature izay fosotra amin'ny fikatsoany fikarakarana tota taratasy eo anivon'ny primature ny SACEM. Manakaiky ny taom-piotazana ny letisia izao dia miantso ny mpandraraha mpanondrana ity vokatra ity any ivelany mba ho avy aka ny letisia ao manakara ny depute Ramarson Bonaventure. Ny mponina ao manakara izay miandrandra vokatra sy fampidiram-bola tsara amin'ny letisia volana voavy sy tsirako tarsan. Tsara hatrany ny vokatra letisia ao amin'ny distrikan'i Manakara, olana mipetraka hatrany anefa ny tsy fampiny ny lalam-barotra. Amin'izao ankatoky ny fisokafany taom-piotazana letisia izao dia miantso ireo mpandraraha mpanondra ny ity vokatra ity any ivelany mba ho tonga ao Manakara ny depute Ramarson Bonaventure. Marina tokoa fa zahay any Manakara amin'izao dia efa taogna maromaro ihany izay mba silazana hoe efa any amin'ny folo taogna lasaka kely na mahery kely no sy nisy tsony ny fanondragnana an'izany resaka letisia izany tao aminay. Ka ankehitriny miezaka zany ny tegnako amin'ny masolombavam-boaka ny Manakara anahy mba mitady lalagna zany mba ahafahana mijery hoe inona ny fiaraha-miasa tokony ho azo atao amin'ireto mpandraraha maventy mpanondragna letisia reto. Ohatra amin'izany zany ny zareo ao anatin'ny groupe-ny GEL sy nyireo ekipa maro hafa koa exportateur magnodidigna amin'ny fandrarahana resaka letisia zany, satria iraha malala agny aminay vokatry le fasairagnana sy ny
ciclone și în rare cearetă, zai, tânterna e un bine în bine, reșa n-ai măcar și când fășai rangă na zai, de iuco zan și și mă antenga în ai, iuco și și mă antenga în vouca, în și ce în zirof le fa matia, în vanil le fa și și vidnia, de mangeta na zan zai, iar mengavi, anireu, panjara, ma venti, pangudangele cireua, ba anunga fumba fizer, ba tot când îmi naște cei anunai de niște ni produse, sara cu cuara para porun farța, fanti jena tamata vzanere, metzula se danzan zan anunai, ca mangeten zaya, ari mangen ganareu pandara ma ventia, zai pangu dangele cei ma kangen dafrenia, ba utung când îmi naia na detanero partiera fus niare, ni fumba galanereu naște cei ang pornai mu de iua andalap cara cara na iua. De mba mangetang zay mba mitonga avy maro nareo any aminay any fa omenay amin'ny vidiny mba hiazo fampiresahana aminareo fa siana hirana nareo satria ny tena problema koa zany any aminay de mieritreritra zany reo exportateur reo fa raha tsy misy ny poro de lasa miditra depense lafo be izy raha manao partera ka zany de zavatra azo fampidinina zany azo fampiresahana zany fa mampalahelo regny vahoaka anay mba zareo ihany masamy malagasy fa mba io mba zavatra eritreretiny vahoaka mba fahana misofra kely miala agnatin'ny fasairagnana diso tafa ohatra izay mahazo anay amin'izao fotoana izao. Mamokatra litry avokoa ny kommune valamby efapolo ao Manakara ary litry aman'arivony taona no vokatra ao amin'n'ity distrikt ity izay miteraka asa sy fidiram-bola ho an'ny mponina any amin'ny toerana. Tombosoa ho azon'ny vahoaka dia efa fantatsika fa io resaka litry io io gn'anisan'ny vokatra hanagnanay faran'izay maro indrindra zany ka agny aminay zany rehefa ho atao hoe tansa de manana fotorana letsi aby sy misy olo sy manana letsi zany zany any aminay fa manana daholo raha mbola resaka letsi igny resahana ho an'izay sy manana kosa zany de mandrara eo agnelagnelany eo fosiny izy a na mitady mpividy izy a na mividy mivantagna any amin'ny tansa izy de magnondro agnakoa izy misy ihany koa mako ny atao hoe marché local zany hoe mividy eo amin'ny fotony ihany de mitondra eo akaikikaiky eo na mitondra fianarasoa na mitondra sirabe na ohatran'izany zany hoe vanty atao agnatiny ato de igny any zany a no mba hidiran'ny vola koa ho an'ireo mpandrara madiniky ireo zany a de samy mahazo anjarany eo aby zany a na gny tansa na gny mpandrara madinika zany. Manakara zay mbola mibaby ny vokatry ny fandalovany rivodoza batsiray ary miandrandra ny fahatongavan'ireo mpandrara mpanondra ny izy vidy ny vokatra litriany an-toerana araka nytatitry ny depute ra Marson Bonaventure. Sehatra iray fanohitra amin'ny fampandrosoana ny tontolon'ny fandrarana na dia efa hita ny siokan'izay sehatra izany sy ny fanomboan'ny fivelarana dia hita osa amin'ny firoborobon'ny sehatry ny fandrarana ny resaka famatsiam-bola sy ny resaka angovo ahafahana manodina izany. Misy ny vahaolana amin'izany izay arahan'ny banky iraisam-pirenena ny fanjakana miasa ary eo ihany koa ny resaka fandrarana de efa misy ny fanohanana ireo tanora mba hisiny ny toekarena maharitra. Mavitrika amin'ny resaka fandrarana ny tanora malagasy ary misandraka amin'ny sehapirariana maro ireo tetikasa tanterahan'izy ireo saingy nisany mbola olana eo amin'izay firoborobon'ny tontolon'ny fandrarana izay ny famatsiam-bola fahandreo tanora manatanteraka ny tetikasany. Fa ankoatra izay dia isan'ny olana iray goavana amin'ny fivelarana izay sehatra izay ihany koa ny resaka angovo eto Madagasikara satria hatreto mbola 5 isan-jato ny malagasy ihany no misitraka herinaratra manerana nosy. Misy ny fandaranasan'ny gouvernement malagasy izay toanan'ny banky iraisam-pirenena amin'ny fampiroboroboana ny sehatry ny fandrarana sy anatsarana izay tontolo izay amin'ny resaka famatsiam-bola sy ny resaka angovo. Tsy mandatsika io mbola besaka ny zavatra ireka tsarana eto amin'ny firenentsika ampandrosoana ny resaka fahandrarana ary zavatra anakiroa velombelona teo foana ny resaka financement anankiray dia ny resaka energie anankiray ny resaka besaka teto zany de zany ny sakana tsy vaovao io a fa ny votoan'ny teninety teto zany dia miteny hoe misy ny solution ary ny resaka energie resahany banque mondiale teo de hotoanana mafy ny resaka autoproduction aleoha teo zany zao ny banque mondiale ny teny hoe a mana programme na financement izy na $300 million zany hiappuyena ny zavatra io ka iaraiasa akaiky zay a ametraka n'le cadre zany
zona mi-developer ne resacă autoproducție, este un la clé. Zâmiu să cum nu fandarana zântigă, se mișcă să nu iau vin tirama, la tuau vin tirama, formatul nu zâna petirna am folu, ne resacă vei aonda muzan la metal con industrie, de aici zâna si con lernarță, de in zâna zavata uit cu o natin investisment, zâna zavata tu an fandacan. Malak zâna resacă financement, se cu zâna resacă bida pitu, niat piscin tun programul, zâna niat muzan, de a justement financer. Am îndrăgostit ca investiment, am îndrăgostit ca fondare, tot ce tia, ce lavă n-a făcut, ce mare cam banc, să te mulți riscuri, bătind de proiecte, tia pentru a la capital risc, mi la diversifie la zâne surse de financement. Zezan ni așa n-a creat coavană, mi-a risc. Fam am nătit că de ni fanza cam, am nătit zâne, nătit că sigur de tot. Vula tici că zâne, tu e pietă cam vula fanza cam. Tici că zâne, tu cum a pietă tici am tu cum uizi, vula n fanza cam. Fără tici că dona nu ne financement, dia fiscal nu a zon ne financement, te pietă cam ușa ieri nu a tânzi. Tanora Malagas, misi atram nisi a pieri na marnu, ifan sita ca ni fandara na samiar, na fani zreu na matin tetkasan. Anisan zani rakutar so ruvaniena asni, renpiana kavin, bulaunatan fatan rantaterak, arnavita na pandusu ni tetkasa mumbanizait, den vezu creation, amzo de fa natatra efetam beful reulna na azu as, ize miarame asamni, awanatan iti tetkasa vezu creation ti. Ni urna să vezi creația zan tine, zanga na, femele la lafame simbula, ni program, ni poncondial la tam la program am iar, te-am ni tam tot la fi tam biful suarif, sen na nu ca bula sarier, nu sa piasa, nu pa piasa ta na tam zania, anke cine urna să de ma piasa ulla, e facam biful. Nisul tenani bankire sa pirenen, Marie Chantal de nanambara fa nisiatra tsimiankin, no miantoka ny famorona nasa, ary manana anjara andraikitra lehibe amin'izany fandrarana izany. Antony, tokony hanomezana lanja, ary anatsarana ny fepetra fanamiditra eo amin'ny sehatry ny fandrarana, izay isan'ny vaholana amin'ny fialana, amin'ny fahantrana, ho an'i Madagasikara. Manamarika ny fahafolo taona nijoroany tamin'ity taona ity ny tetikasa irenala na ny tambazotram-pirenena ny fampianarana ambony sy ny fikarohana siantifika malagasy. Tetikasa iray niarahana tamin'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa sy ny ministeran'ny paositra sy ny fifandraisan-davitra amin'ny fampidirana ny numerika eny amin'ny tontolon'ny oniversite. Tetikasa iray nafana nametraka ny ravitra LMD teo amin'ny fampianarana ambony teto Madagasikara nanomboka taona 2020. Ny tambazotram-pirenena ny fampianarana ambony sy ny fikarohana siantifika malagasy na ny irenala. Taty aoriana dia nanampy ireo mpikambana ao aminy amin'ny fampandrosoana nimerika izay raha miasa miaraka amin'ny orinasa Telma. Irenala sy Telma zany a partenaire. De termaza nu mania ni conexiu internet a ni renal. Apoi ca zafena fi renal. Réseau national de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique, hein. Manampa ni membre ou institution universitaire, si centre de recherche, on a tenu développement du numérique. Tam voluan zania sar sar ca uam zaliu, sa ti mi la fa zarana, ma piasa ni uti di numeric fa, uton la zana itu teua, mis formation, mis fanapina, de misi, suifi zania tam sau. Nitondra fanazavana ny tombony amin'ny fisintitety tetikasa sy fiaramiasa ity ny avy amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa. Tsika miditra ao anatin'ny fase numérika, tsikelikely ny fidiranao anatiny. Amma vaovaoan'le izy zany a, tsikelikely koa ny développementny na resaka connexion zany, na resaka fiaraha-miasa ao anatin'izay. Fa atreto aloha zany a misy a le nafinaritra fiaraha-miasa ary nisy a mbola tokony hatsaraina bebe kokoa satria araka ny voalazako teo hoe outil izy io. De am auti azi, skill adaptation ne pa piasa tsirairay any amin'ny monde universitaire ny nena amin'ny resaka fikarohana isan-karazany ka ao anatin'izay no ilazana aminareo hoe tsara fiaraha-miasa ary ho ampitomboana bebe kokoa angamba. Efa mahatratra hatrany amin'ny 2020 amin'izao fotoana izao ireo mpikambana ao anatin'ny irenala.
valorivo sy iray alina sy iray etsy isantaona ireo zazateraka tsy tonga volana eto Madagasikara. Efajato dimy arivo ireo maty eo ampiterahana noho izay fahaterahana mialohan'ny fotoana izay. Manoloana izany sy ao anatin'ny andro eratany ho an'ny fahaterahana tsy tonga volana izay nankalazaina omaly dia misy ny hetsika fanentanana karakarain'ny UNICEF hoentina mampafantatra ny mahazava-dehibe ny fampiarana paikady entina miaro ny hain'ireo zaza teraka tsy tonga volana sy anampiana ireo ray aman-dreny misetra izany olana izany. Anisan'ny vahaolana tsara indrindra ny fampiasana ny teknika ny maman kangoro hanomezana hafanana ilay zaza ary ampitombo azy iaingana. Etsy an-danin'izany dia manampy amin'ny fampitaovana ihany koa ny UNICEF. Amin'izao fotoana izao dia ny 800 n'ireo toeram-pitsaboana no misitraka ireo fitaovana ilaina amin'ny famelomanaina ireo zaza voateraka. Manampy amin'ny fanamafisana ny fahaizamanaon'ireo tomponandraikitra ny fahasalamana ihany koa ny UNICEF. No tanterahana androany ny fanaovantsony mpiara-miasa teo amin'ny INSTAT sy ny Observatoire de la Démographique et de Statistique de l'Espace Francophone ny Université Laval, Québec, Canada. Fiara-miasa izay mikasika ny numérisation an'ireo antontany sahazo sy ireo questionnaire nandritra ny fanatanterahana ny fanisam-bahoaka. Intelo izay Madagasikara no nanatanteraka fanisanam-ponina kabobeny dia ny taona 1977 ny taona 1977 ny faharoa ary ny farany teo izay nataony taona 1980. Tsy hananan'i Madagasikara intsony anefa ny antotakevitra sy ireo questionnaire nampiasaina nandritra ny fanatanterahana izany fanisam-bahoaka kabobeny izany tamin'ireo roa voalohany ireo. Ao anatin'ity fiaraha-miasa iarahan'ny foibeny antotatinisa malagasy na ny INSTAT sy ny Observatoire de la Démographie et de Statistique de l'Espace Francophone ny Université Laval, Québec, Canada ity dia ho raketina ao anaty solosaina izany hoe numérisena avokoa manompa izao ireo antotakevitra sy ny questionnaire rehetra natao nandritra ny fanisam-bahoaka 800. Iaraha malala moa zany fa anakitelo zany zao ny recensement no efa vitatsika 1975, 1993 de tamin'ny 2018 ny farany teo. Raha mitady zany isika zao hoe aiza les données tamin'ny 75, aiza les données tamin'ny 93, aiza les questionnaire ny fenoiny razambetsika tamin'ny 75, aiza les questionnaire ny fenoiny razambe na ray aman-drenitsika tamin'ny 1993 tsy hita zany ireo. Zay zany ny tena antony voalohany hoe manomboka amin'ilay anankiray nataontsika farany teo tamin'ny 2018 zany ho tazonina ary ho skanena ho numérisena zany ireo mba ho fanana am-pirenena ho hita ny faramandimbitsika afaka 50 taona afaka 100 taona. Ny antony tsy nampisan'ilay tany aloha moa mety hoe oentimanana, mety hoe tsy fananana an'ilay materiely anaovana azy satria iskane 26 millions de questionnaire zany iskane 6 millions de questionnaire ménage ilay nataontsika tamin'ny 2018 na anatin'ny ray taona angamba zany mety tsy ho vita satria mila manana ekipa, mila manana materiely. Mety zay angamba ny antony nahatonga an'izay tsy nisy fa ny zava-dehibe moa zany dia hoe manomboka izao zany zay tsy hisy tsony fa ho tehirizitsika zany manomboka amin'io troisième recensement io sy ny manaraka rehetra. I Canada moa zany i Québec efa manana traikefa araka ny voalaza teo hoe depuis tany amin'ny 1861 tany mihitsy zany izy nanao recensement ary voatahiriny daholo ny azy patrimoine national ny azy hatramin'izao zany ka zay koa zany no vao mieux tard que jamais ono manomboka amin'ny 2018 koa zany natsika mba ho tazomintsika arak'izay mba ho hitany zafisika ho hitany faramandimbitsika ireo questionnaire satria tena hoe important zany hoe ny zavatra ny fenoiko androany ho hitany taranako 100 taona 200 taona manaraka ary tsy vitan'ilay resaka hoe taritasy ny questionnaire fotsiny fa io donné structure démographique ny population ntsika amin'izao io zany iezahana ny tahiry azy ho fananam-pirenena zany ho an'ny taranaka faramandimby. Tafiditra aminatin'ireo firenena raika ambin'ny folo miteny frantsay aty Afrika manome lanja ny antotanisa mikasika ny fanisam-bahoaka araka izany Madagasikara manomboka eto. Ny taona 2020 indray araka izany no hisy fanisana kapobeny mponina manaraka eto Madagasikara na ny RGPH 4.
Canal Plus dia nikarakara ny tombola mikorana tao anatin'ny volana oktobra ary androany no natolotra ny mpanjifa voasarika tamin'ny lalao ny motoscooter aloka tamin'izany volalavoavy sy tsirakotorsan. Raha zafitrimo voajanahary no tsara vintana nahazony loka scooter marika Piaki avy amin'ny Canal Plus. Izay anisan'ny mpanjifa nanao reabonnement teo anelanelany voalohany ka hatramin'ny faraika amin'ny 30 ny volana oktobra ary mpandray anjara tao anatin'ny tombola mikorana. Fetsepolo zany mazava ho azy fa faly faly dia sorana be dia be ny Canal Plus nanolotra an'ilay loka dia reabonnement manao foana isam-bolana tsy tapaka mihitsy. Tenia itos letera. Nomnestel itos falo kubreta. No kanal plus es ambulo. Tenia ilaina. Tenia ilaina. Masa bawas fa ilaina no kana kursa na bana. Tenia ilaina miso moto ilana mne mbutia sinusis. Mitoetra ny tolotra omeny Canal Plus ho an'ny mpanjifa ka ny tolotra tout canal 15 jours no tolotra ho anatin'izao fiadina ny tompona keran-tany ho an'ny baolina kitra izao. Izao fahatongavan'ny Coupe du Monde izao milady dia mandritra ny 10 volana novambra izany dia manome tolotra 15 jours tout canal ny Canal Plus. Izany hoe ho an'ny mpanjifa Canal Plus rehetra zany izay manao 35 000 ariary na access miakatra dia mahazo izay tolotra maimaim-poana 15 jours tout canal izay. Dia anatin'izay koa ny match valo amby roapolo zany no hitantsika ao amin'ny canal ao amin'ny TVM izay manana ny izay mamatsy ny Canal Plus zany dia mahitantsika ny fitombony lalao ny quart de finale ny demi finale petite demi finale petite finale ary ny finale. Amin'izao ankatoko ny fisokafan'ny fiadina ny tomponaka maneran-tany amin'ny baolina kitra izao izay ho tanterahana ny Qatar andehibetsaka ireo miazakazaka mampiditra Canal Plus sy manao reabonnement. Maro ny mpanjifa Canal Plus any amin'izao na ny mividy vaovao na ny mpanao reabonnement dia isaorana anareo zany nankafy sy mbola matokiny Canal Plus hatrany dia miezaka izahay Canal Plus zany anome fahafahapo ho tsara kokoa noho ny efa lasa rehetra zany ny offre homenay ary ny Canal Plus dia manome offre isam-bolana manomboka izao. Izany hoe tamin'ny ray volana nisany tombola mikorana iny zay nazahoana lokomoto ny amin'ity indray zany 15 jours tout canal ho an'izay 35 000 miakatra ny amin'ny desambra olo resantsika eo indray manarany pezin'ny Canal Plus manarany vaovaon'ny Canal Plus fa isy surprise goavana indray amin'ny volana desambra ho atolotry ny Canal Plus ho antsika mpanjifa rehetra tsy akanavaka eran'i Madagasikara. Ny mpanjifa manentana antsika rehetra zany mba na moa zany mba hisabole amin'ny Canal Plus piasan'ilay satria tena mahafinatra le mahazo loka ohatra zao tombony aloha zany mandeha ara-dalàna foana le izy takoa tsy tapaka mihitsy zay aloha zany anay manokana. Ny Canal Plus izay manamafa isy hatrany ny tolotra mahafinaritra etin'izy ireo ho an'ny mpanjifa isam-bolana ary tolotra tsy ampozina no manisy ireo an'ny volana desambra izao. Ho fiarovana ireo fotodrafitrasa lalakely izay vita eny anivon'ny fokontany ao anatin'ny kommunina Ambotrimanjaka dia notolorana fitaovam-panadiovana sy fikojakojana ireo fikambanana sy ny fokon'olona eny anivon'ny fokontany. Fitaovana izay natolotry ny avy amin'ny CDA izay mpiaramombonantoka amin'ny kommunina ho fitandrovana ireo lalakely. Ho fiarovana ireo fotodrafitrasa lalakely izay vita eny amin'ny fokontany ao anatin'ny kommunina Ambotrimanjaka dia notolorana fitaovam-panadiovana sy fikojakojana ireo fikambanana sy ny fokon'olona eny anivon'ny fokontany. Fitaovana izay natolotry ny avy amin'ny CDA izay mpiaramombonantoka amin'ny kommunina ho fitandrovana ireo lalakely. Arato izany dia fanorana an'ny fitaovan'ny ary ny fanamarana mpanakaitsatokony teo tamin'ny CDA dia atanatiny kommunina Ambotrimanjaka vita rehetra rehetra ireo zany dia asina mpiandraikitra mpikarakara mpikojakoja mpanadio raha ny marina zany dia mitantana mahefa any amisaky fokontany efatra amby roapolo misy azy ireo zareo reo olona reo zany na asosiasion izy na ny fokon'olo dia marina fahefana feno mikajy miaro
Ny fikojakojana sy ny fikolokoloana ireny fotodrafitra sa vita ireny dia efa ao anatin'ny fampandrosoana hoy ny tompona andraikitra avy amin'ny CDA. Cadeia, na área de Tânia, que era a minha tia, e do comino na área de Manzaca, a tia de Tânia, a Zofa, a Missa, a Zofa, a Missa de Lanço Manzina, a Tóquia de Ampaipácia, que foi a Lázaro, que foi a FD, que foi a Andréia, a Raquele, a Scala, que foi a Ira Lina Tânia, Boa Missa. Nilaza ny ben'ny tanàna fa tokony hosarotiny amin'ireo fotodrafitrasa iombonana ny vahoaka. Di arah ayat itu nanti kita memandang setiap hari komit dalam tubuh mereka kerja yang ada asosiasi komitnya manusia semua suruh minta mana dia suruh berita mana di mana mana nanti di sini arah tubuh nama itu barat ya pada federasi kerja nusantara dan federasi panama sanjata tubuh ini food bahasa ni komit. Anomboka tsy ho ela ihany koa ny fikojakojana sy ny fanamafisana ireo arabe mamakivaky ny fokontany 5-20 eny an-toerana izay niarahan'ny asa tamin'ny governorana Analamanga araka ny nambarany ben'ny tanàna. Ireo vaovao tapatapany avy hatrany toy ny raharaha famonoana ny tsoa ao amin'ny tasika VHF dia olona misa 5 no nampitirina mponja vonjimaiky. Omby 4-10 no tafaverin'ireo miaramila avy eo amin'ny bataillon d'infanterie maintenant no miasa ho bekopaka. Toy ny raharaha famonoana tamin'ny fomba feno bibina any tsoa ao amin'ny tarika VHF dia olona misa 5 nampidirina mponja vonjimaiky ny 4 amin'ireo nampidirina ny Antanimora ka anisan'izany Valeria sy ny vadiny sy gardien garage Rola ilay chauffeur kosa ny dobika ny Tsiafa amin'ny 5/10 janoary 2023 ny fitsarana manaraka. Adiola Valahy ny indray nahiditra mponja ny 5/10 novambra teo nanafika tokantrano iray tao Ambalabe fokontany Andriambe komunina Antanamalaza distrika Ambatolampy ny diola maromaro ka lasan'izy ireo tamin'izany ny vola roa hetsy ariary sy bisikileta iray nataony fikaroana
Nadritry ny fitsoana dia voasambotra ny zandarimaria avy ny arivo mamindroa niaraka tany basy vita gasy nampiasainy sy natolotra ny poste avancé antanamalaza ny fitohizan'ny fanadihadiana ka nanondro ireo namany ireo voasambotra tafakatra valo ireo ary dia natolotra fitsarana samyny aiky ny elony avokoa ka dia nitanana ponja miandry ny fitsarana. Olona nahandro sakafo tamin'ny kitay anilozana nandeha nivoaka ka nahazo ny sisiny amin'ny falafa ny afo no natonga ny afo tamin'ny trano voalohany sy tamin'ny ilay trano matsiravina nitranga tao amin'ny depôt 2344 tany Tomasina nanampitrotra ka ny rivotra sy rivotra ny masina ny ampita tao amin'ny hôtel restaurant chez Oli ny afo avy eo ka namay ny bangalô ny hitatra ary mbola ny ampita fanotelony atao amin'ny villa Anjavidy. Omby efatra ambin'ny folo no tafaverin'ireo miaramila avy eo amin'ny bataillon d'infanterie maitrany miasa obe kopaka ny alin'ny valo novambra dia nangalarindalo tao Soatana commune ny Tsangay distrika Nantsalova ireo omby ireo ka taorin'ny fanarahandia dia fifandonana azy dia nandositra ireo dalo ka tafaverina ireo omby. Ho fampiroborobona ny taranja baolina lavalava dia noezan'ny fikambanana mpitsabo nentim-paharazana fitrama naverina amin'ny laoniny indray ny kianja filalaovana taranja baolina lavalava etsy Anosizato amorony kopa izay nomena ny anarana hoe kianja surprise. Herinandro vitsivitsy izay no nanavaozana ity kianja eto Anosizato amorony kopa ity izay nomena ny anarana hoe kianja surprise. Fatantelana isa dimy amby efapolo isan'andro no nanao ny asa fanamboarana ho fampiroborobona ny taranja baolina lavalava dia noho izany ny fikambanana mpitsabo nentim-paharazana fitrama naverina amin'ny laoniny iray ity kianja ity. Ny alahady izao no sokafana amin'ny fomba ofisialy ity kianja ity amin'ny alalan'ny fananana baolina lavalava. Ia namitraka fanampy moa izany tamin'ny kianja ty teno zato e dia ankehitriny izy efa hita amin'ny endriny ankehitriny izy hitanareo ankehitriny a manana alavany. Fitopolo amby zato metatra ary ny sakany eo amin'ny enimpolo metatra manodidina eo herim-po heritsandro nanaovana an'ilay izy a ary ametrahana mihitsy mifanambo hoe ahoana ny karahan'izany taranja lavalava zany a eto amin'ny tanàna n'Antananarivo sy ny manodidina nidina dia nidina io a nampitombony jiolahy nampitombony resaka olana nampitombo ihany koa fifandrafesan'ny mpiaramonina satria ny sport dia mampiray dia hosokafana zao izy amin'ny 20 novambra ary eto a dia niteny akitsipo hoe ny ezaka tao nizaniza nakiana nizaniza na ratsy dia zay dia mijery ny mazo ny filom-pirenena aminay a tanora mitarika ary mametraka izay hoe fanakianana dia misy foana eto Madagasikara ny fifandrangitana misy foana eto Madagasikara ny fanesoana sy ny sisa fa tsy afaka ijerenyzany zany mibainga hoentina mamadika azy rehetrarehetra izay. Isan'ny lalao goavana andrasan'ny mpakafy ny fionana eo amin'ny FTAT Anosy be sy ny Matatoria avy eny Anosy patrana izay vola roa tapitrisa ariary no atolotry ny fitrama ho an'ny mpandresy. Atreto mbola tsy hita izay tena marina mahagasika ny vokam-pifidianana filohan'ny malagasy rugby izay natao farany teo tany Toliara. Tsy mbola nisy ny fanambarana ofisialy fa ny fantatra aloha dia samy manao tatitra any amin'ny orle rugby sy ny rugby afrika ny voankasika ity raharaha ity. Folo andro taorin'ny fahavitany ny fifidianana izay ho filohan'ny malagasy rugby tany Toliara mbola mangina ny rehetra. Hatramin'ny fotoana nanoratanay dia tsy mbola misy ny fanambarana ofisialy na avy amin'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena na avy amin'ny komite olympika malagasy na avy amin'ny malagasy rugby. Ireo filohana likiparitra ny isa dimy izay tsy tonga tany Toliara nefa nanambara tamin'ny fomba ofisialy ny fitsipahany ny vokatra mpifidianana vita tany iny. Ny any fantatra reto araka ny loharanom-baovao dia samy manao tatitra any amin'ny rafitra iraisam-pirenena ordre rugby sy ny rugby afrika ny rehetra. Tatitra izay everina fa tsy hitovy mihitsy fa tsy maintsy arakarak'izay everina fa mety amin'ny tsirairay. Raha tsy hivina fony zava nisy tany Toliara dia ny 7 novambra ny tokony ho natao ny fifidianana saingy tsatra ny fehitrisa ilainy taorin ny 24 ora dia tsy maintsy nitanterahana ny fifidianana ka lany tamin'ny vato efatra ndray matoa Marcel Rakotomalala. Tsy tonga ny atrika ity fifidianana ity kosa ireo filohana likiparitra efatra izay nahazo fanasana sy ny solotenany ministeran'ny fanatanjahantena. Atreto izany dia tsy mbola fantatra hitranga makasika disadisa ny rugby ity. Araka ny fanazavany ny teknisianina iray dia tsy misy idiran'ny ordre rugby sy ny rugby afrika ny fifidianana federation neto Madagasikara fankatoavana na tsy no afaka ambarany hoy ity teknisianina ity. Araka ny loharanom-baovao hatrany no ny fangatahan'ireo filevana maro dia fantatra fa hotanterahana faran'izay aingana ny fifidianan'ireo latsamangaika rehetra eto Analamanga izay anisan'ny tafiditra ao anatin'izany ny sectionna sy ny ligy Analamanga.
eto analamanga ny 5500 ny fiolevana sy ny mpilalao ho ny fangatahana ireo mpitantana fiolevana ka rariny loatra raha apetraka amin'ny tokony ho izy ny fitantanana isa tokony ny seksiona sy ny ligy zany eto amin'ny faritra analamanga. De iny vaovao ara-panatanjahantena iny ihany koa no entiko managatrina ny fampilalam-baovao amin'ity androany ity, ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny faran'ny feloma tompoko.